Zava-dehibe iankinan'ny fampandrosoana ny faritra iray ny firaisankina eo amin'ny samy mpitondra. Ilaina ny fiaraha-midinika hisian'ny marimaritra iraisana mialohan'ny tena handraisana fanapahan-kevitra. Nanao antso avo ary naneho ny heviny mahakasika izay ny loholon'i Madagasikara avy ety Alaotra, Andriamatoa Rabenony Andrianirina. Amin'ny maha loholona izany moa dia azo lazaina ho ray aman-dreny ka eto aho dia manao antso e! Manao antso aho, ny tena olana dia tokony hifanarahana daholo ny fanapahan-kevitra raisina. Tsy tokony hisy fanapahan-kevitra handeha irery. Na ny tenako loholona ara dia tsy tokony hanao an'izany. Rehefa misy zavatra ngeza be izay mitranga eto amin'ny faritra dia mbola averiko foana fa ny mandrafitra ny Repoblikan'i Madagasikara izany misy andrim-panjakana efatra ao, ny Présidence, Primature, ny Sénat, ny Assemblée nationale, ny Gouvernement. Ka ireo izany tokony misy solontena hifampidinika dia izay tapaka an'ireo no arahina. Ary tsy tokony hitompo teny fatratra fa io tsy maintsy misy, izay maha olombelona ny olombelona, Mety misy ny tsy mitovy hevitra fa izay tapaky ny besinimaro kosa no tokony ho arahana na manaiky ianao na tsy manaiky ianao dia izay tapaky ny besinimaro no tokony arahana fa izay izany no tokony hialana ilay hoe aa rehefa tsy mety amiko dia tsy mety Kanefa kosa, ny tompon'andraikitra koa dia tokony hiantso an'ireo olona rehetra rehetra ireo, ireo ankilafin'olona rehetra rehetra ireo rehefa hidinika zavatra ngeza be eto amin'ny faritra fa mampalahelo indraindray misy zavatra heverina fa ngeza nefa dia fihinin'ny tompon'andraikitra sasany dia avy eo rehefa mipoitra ilay olana, efa tsy voavaha ilay olana izay vao miantso ny tompon'andraikitra fa mbola averiko a, tokony hifanampy foana ny solontenan'ireo andrim-panjakana ireo fa matoa ny vahoaka nandany ny constitution izay misy an'ireo andrim-panjakana rehetrarehetra ireo dia tokony hiasa daholo ny solontenan'ireo andrim-panjakana ireo mba hahazahoana mitady vahaolana tena iraisan'ny besinimaro. Anisan'ny andraikitra sahanin'ny loholon'i Madagasikara ny fiahiana ireo vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana. Amin'ny maha avy ety amin'ny faritra an'Andriamatoa Rabenony Andrianirina dia nambarany fa laharam-pahamehana ho azy ny fijerena akaiky ireo kaominina aty Alaotra.